Olo-tiry fetra! Oi! Voangy ialahy ty e! Io ny an'lah! Dada rehefa miteny hoe tsy maintsy mahazo aho dia mahazo zay. F'inona io? Quoi de neuf? Quoi de neuf ahoana? Quoi de letsy e! Ohatran'ny neny Ralay! Mila manao rodasy kely fotsiny lah fa mbola vaovao be! Hitan'lah amin'izao. O Rabainina, varotan'ny olona saka be loha tany indray nareo. Saka be loha inona lty? Kibota io. Kibota inona? Kibota hoa io ilay fiasan'olona tanimbary ireny. Tsy le! Aza miteniteny letsy hoe saika nahazo quad elah. Fa raha manontany olona teneno hoe hanao mpamboly vary matihanina ny dadanay hoe andeha hitady masomboly aho. Tena! Ary ny amezalahy!